Coucou daholo. Bon, hitako jiaby message nandre sy commentaire nandre. Tsara mazava aminao. Atsika tsy mitovy, atsika tsy kibo araiky. Mazava aminao zegny. Za tsy magniry anao, ary anao ka tsy liako magniry za. Ma vie, c'est ma vie. Pas ta vie. Et j'ai pas besoin de justifier. Je sais qui je suis. Ok? Ah, anao mpivaro-tegna fa anao mankatsara tegna. Olo ka mpivaro-tegna zegny. Andregny Facebook fa ko magnano za mpivaro. Pourquoi olo magnodidina tsy magnano za mpivaro-tegna? Pourquoi olo magnodidina tsy magnano za makorely? Eto za mbarako aminandreo, avy nisy viavy aroa ny proposé za. Satria za mahita ny maha olo amin'ny Facebook io hoe eritreretiny hoe fa tegna avao fiaignana. Agnatin'ny Facebook tsy akao kapilanay, tsy akao lasietinay, tsy akao bazarinay, tsy akao vilagninay. Plaisir sy magnadala ny ataonay akao. Fa tsy akao kapilanay, tsy akao velon-tegnanay. Anao akao velon-tegnanao satria anao tia mitsara olo. Fa zay tsy akao fiaignanay. Nisy viavy te miproposé za. Ah, izy fa aleontsika andeha hagnano, andeha hagnano makorely, miala any Madagasikara izy io, miala any Madagasikara. De nivolagna taminazy za tsary nagnano zegny, tsary nitsabo zegny za. Tsao na mahita za adala amy Facebook i, managna vola milomoko tegnanahy ivivireko za fa za tsary nitsabo zegny. Ah, zaho izy tsy ela zaho izy efa mahazo vola, tsy haiko mandeha 200 millions, tsy haiko firy millions par WhatsApp, tsy haiko par message. Za tsary nagnano zegny. Nambarako azy. Ary nagnantso mama za tamizay fotoana. Ah mama, misy olo karaha zegny ary zegny nipropose za karaha zegny zegny zao. Sarotro aminahy hagnano hoe izy tiako namako, de akôry ataoko? De mivolagna mama taminahy anao ka tsy hagnano. Na tsy volagna direct anao hoe aza mandray fa mandefa anao amy décision-jare zegny. Jusque niany viavy zegny mahamina ato izy. Ary bebe ntaoninahy izy. Ary ho vavy zare efa zatra nitsabo izy ty ivelany satria iverin-jare karaha zare zegny za. Atsika tsy mitovy. Atsika samby amy sens-nazy. Sens-nahy tsy sens-nao. Ary za ka hivaribody zegny, za tsy olo ratsy, mpirampodiko zay. Forme zegny anagnako. Tsy lalany Facebook ato ilaiko. Za miboaka amy laliny firy mikatsikatsiky za. Za ka hivarotro zay. Za tsy mila mitola tany. Za malafo azy. Fa ninahy tsy ambidiko. Mbola zaza za, mbola nijaly, za tsary nagnano. Mais pourquoi je suis maintenant andeha hagnano makorely? Non, c'est impossible. Samby olo amy fiaignananazy. Ah, bongobongo. Magnino nefa vazaha? Vazaha zegny tsy olo. Rehefa vazaha zegny hoe ah, izy misôma la vie, rehefa gasy zegny makorely. Arrêtez, arrête les mauvaises têtes. Hein? Arrête. Samby olo amy raha tiana atao. Ary anao tato mbola tsary nahita lavaka forona. Tsary nahita anao. Fa vidéo hitanao vidéo shop. Fa za mbola tsary nagnano hoe forona nadaladala. Matoa za tsy mbola nagnadagnadagna forona mbola avec deux pièces, slip, string, mbola managna fisiam-pagnahy za. Ary za akato koa tsy mba firy olo mangala za hoe andeha hagnano tournée hagnano ino ohatrino vola tsary mivolagna taminjare za ohatry zegny ao vola lemezanandre za satria za tsy mitady vola amity fa plaisir nina. Tsara raha mazava. Aza mora mitsara olo. Diova antsendriky lakoronao akagny zay vao anao. Anao mihitsy baka hoe ah maro nama. Efa nagnano namagna za ny camarade tamin'olo fa za voafidy parce que za ty olo bon cœur. Za rehefa mitia matoky olo de matoky olo. Miprofite za miprofite gentillesse donc je suis fatiguée. Je suis fatiguée pour avec amis, avec camarades, je suis fatiguée. Je vais rester seule moi-même, pas besoin de quelqu'un. Ok? Za tsy mila namagna zegny za. Za raiky mipetraka amy lavaka tragnonah. Nanana mpiasa za mba toujours satria za olo tsotra, avy eo za olo mora tia olo, za olo bon cœur. Za tia magnampy olo. Fa olo tsy mahazaka fivoarana an-tegna magnano n'importe quoi. Amosavanao, agnamia raha tsy manjary anao. Za tsy tia camarade, za tsy mila nama. Za tsy mikamarady amin'olo. Za raiky fô. Fa za ndraiky za tsy miavona. Fa hikamarady amin'olo atoko olo, non, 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 za tsy agnatin'izay satria za efa voa. Ah, magnino tsy miaraka amin'olo karahan'zao? Andre viavy, misy viavy gasy magnano zay, manambady izy any ivelany miantoko izy amy vola, de izy aty miteraka amin'olo manambady olo. Za tsy mitovy anao masera, za tsy hagnano zegny. Tsy hagnano zegny za. Ah, tsisy lalàna andeha hanambady anao. Tsy mitovy. Lalà tsy mitovy raha tiagna. Pourquoi ary misy lalà mangala makorely disque? Makorely egny amy lalagna igny tiany alaina andragno? Pourquoi? Olo samby amin'ny anjaranazy. Olo samby amy raha tiany. Tsy anao hisafidy raha tiany. Nabianao ambony tany ty zegny hoe andeha juger olo fô, andeha tsara fiaignanan'olo, tsy zay mahatsara fiaignananao andeha ataonao. Tsy zegny raha andeha ataonao. Oui, ekeko fôntro viavy magnano zegny eto. Hoe par internet, par karakôry, tsy haiko ino. Fôntro, fa za tsy agnatin'izegny. Firy message nandreko amina? Est-ce que za fa avy namaly? Magnantsognantso za rehefa bloqueko eto. Firy message ato amezako vola anao, ameko ohatry 1 million anao, za tsy ary ni-accepté. Za tiako mitia olo simple. Ariana voaraiky intérêt hoe vola ty mezako anao tsy kiary. Rehefa tiako izy de miaraka zay. Agnampy za izy tsara. Fa fitiavagna ninahy voalohany. Fa forona ty tsy vilarika amina l'argent. Za tsy manam-bola fa zegny tsy zegny eky andeha hanokafako tingina fa fitiavagna hanokafako azy. Arrête mi juger les gens, arrête. Fiaignanan'olo io tsy hainao. Anao tia mi juger izy mivolambolagna iny. Za matoa fa mbola za viavy ataonao lefaka ty madigny mandry manokany célibataire zegny mandry manokana amin'ny fotoana ambolagna mbola karaha zay anao viavy miseho misy jery nefa tinginao vadivadin'olo eraka amin'ny lalagna ia. Za matoky tegna amizay. Mbola ninonao io mbola azon'olo amina 50 000, 100 000, 150 000 mbola foronao. Ninahy zegny aprimiko tsara be. Vatagna anahy karakaraiko, tsy n'importe quoi olo amiako azy. Za hitanao madigny na 6 mois tsy miaraka amin'olo. Matorazy agnatin'ny tragnonahy ty za raiky fa mandra. Donc arrête de juger les gens. Arrête de juger les gens. Rehefa tsy hainao fiaignanazy, fermez la bouche. Samby olo amy raha tiany. Misy magnano soloky karaha ataony amy Facebook ato, misy magnandefa message mirabe vadin'olo, misy magnandefa ifo regny miasa velon-tegna, fa ninahy tsy karahan'zegny. Za magnano deux pièces. Ary anao mahita vidéo anaty amy deux pièces agny taloha an-tragno fa tsy tany. Magnamariky za hoe fa za olo mipetraka an-tragno, tsy tia miboaka. Raha magnano zegny. Fa za tsy tagniry fiaignananao hoe aleo rako ninonao. Non, atsika samby amy nagnanaovan-janahary azy. Za ary fiera, za tsy nangalatra, tsy nagnino, tsy ary ndraiky nidiriko a prison agny, tsy ndraiky nandeha nangalatra olo, nagnano nisoloky olo, namitaka olo. Za fiera amizay. Anao voalohany efa makorely nazahoako navitako tragno, nazahoako tany, navitako ino ino. Anao koa misy tingy, magnanaova basy anao ka makorely nazahoako raha jiaby, magnanaova basy anao mba manan-tingy. Haiko tsara be tsy olo tsy magniry hoe havita tragno hisy valeur hisy, haiko tsara maro olo magniry zay. Izy ka makorely navitako zay, ambidiako koa tinginao, izy ka zegny nazahoako azy. Fa za personnel tsy zay, la tête-na miasa. La tête-na miasa fomba karakory azahoako vola amy vadiko, nataoko vola amy vadiko fa tsy tingina zegny andeha vilariko, izy igny andeha azahoako vola. Mazava donc zegny e. Isan'andro ataonao tsakitraky, tsy haiko mahola mivaro-tegna amy Facebook. Izy ka mivaro-tegna amy Facebook ato za, ataova fomba azahoanao za. Misy firy olo manjeny za olo mitakatikaty milliardaire, za tsy miaraka amin'olo ariana avy amy vola, non. Fitiavagna ilaiko sans mpiatsara-velatsihy. Anao namia vola za niany 5 millions, 10 millions, 15 millions. Anao andeha anao tsy raha tia za fa andeha angala lazana, ah vitako tinginy tsy haiko mahola, efa haiko jerinao ary regny tsy accepteko anao. Ale za mankatia olo simple, tsotra avy ambany vola aby regny, olo mbô hoe tsara fagnahy fa tsy andeha hanambady olo avy amy ville aty hoe ah izy malaza baka izy aloha andeha zavantsy andeha apontako vola be. Essayez ne. Afa nagnano maro fa ni-essayer fa niala megny taminahy. Anao nefa magnaza hoe makorely hoe ah tsy tadiavam-bola na tamy Facebook. Normalement maro mpanam-bola manjeny za tokony nahazo za. Satria za mila vola ho izy anao. Plaisir anaty masera. Samby olo amy raha tia. Na anao ry mitady vola amy vente en ligne mandafo tinginao io. Magnano aketo anao mi-juger olo nefa zegny raha tsabonao ambata magnano robe lava, magnano misy jery nefa fagnahy tsy mandrara agnatinao. Fangalarana vadin'olo milelilely olo amy lalagna igny atao. Aza mitsara olo fa ninao trendriky malôha zahava. Mety ve ataoko ty lôka zay tsara i olo ty? Fa tsy raha andeha tsara olo fogna anao fa i olo ty tsy manjary, i olo ty karahan'zao. Nefa izy mbola tsy nikitanao taxi fa vitanao tamy lalagna tany amy boîte de nuit. Na amy bar na aiza anao nahita za tamizay, na za fa malagna miboaka. Za rehefa miboaka misy raha andeha ataoko, exemple na andeha amy banque za, na misy raha andeha vidiko, na fanafody, na karakory na karahan'zao. Fa za tsy hitanao amin'egny amin'ny cabaret jiaby igny, za tsy hitanao amizay. Ary za ty ato fa raha tsy vitako andefandefa message amin'olo regny tsy haiko. Ka fa misy zay raha maro izy efa bloqué eky satria za tsy havita koragna hela. Tsy haiko.